Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 17 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 18 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra morontsiraka. Hanonja be na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanora hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatrany 40 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hiovaova kosa ny atoandro sy any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na herin-dranomasina amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Haavon'ny onja, hanodidina 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hanodidina 2 metatra kosa any an-kafa. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny manakaiky ny tanjona Bombaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.